Alarby 12 Jolay 13 anterina ny arabaambampirenintso antsika menakavo manaraka ny miaramanonja eto amin'ny MBS ny Radio Mada amin'ity andro vaovao ity isaoran'ilay nahary no ny fitantanany sy ny fitahiny satria dia velona trapamonjentsika matoa afaka miona amin'ny alalan'ny sary sy ny feo eto amin'ny Radio Mada sy fahafoizatena sy ny hoe fanokanana fotoana mihitsy anarahana ny fandarantsika dia fantatra fa dia tena manongila tsofina tokoa ianareo ary tena manaraka tokoa ity fandarana ity manoloana ny fivoaran'ny toedrara eto amin'ny firenena. Ny namana fanira zafy manantany eto akaiky eto ary dia hitondra famakafakana ihany koa izy afaka minitra vitsy eo dia hiditra avy hatrany ny solombavambaoka ny Madagasikara voafita ao amin'ny boriboritany fahadimy tamin'ny alalan'ny tiako Madagasikara sady lehibean'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara eo anivon'ny parlemanta eto amin'ny firenena ny député fetra zay no alalantsika azy dia feno dia feno ny fandarantsika amin'ity indray mitoraka ity tsy misy ny volany io zatron'ny fiainana zay fa ohatrinona ny euro anio 220 sy 5,000 ariary 25,000 francs mihoatra 220 ariary dikan'izany tena reraka ilay vola malagasy akoatran'izay J-60 ny anio resaka fifidianana indray zany zay J-60 io lay io lay zany le resaka vola tena hoe tena milatsaka 220 sy 5,000 ariary ny euro anankiray hitantsika io sary io isaorana be dia be namana faly eo ambadika eo fa dia miakatra ilay schéma zany na ilay sary maneho an'izay satria dia tena azo lazaina hoe tena maivana tena maivana ohatran'ny volomborona ho fitenitsika ity vola ariary ity raha pitaina amin'ny euro. Inona ny dikan'izany rehetrarehetra izany reraka ny toekarena malagasy ary tsy afaka iodikodina ntsony hoe anka zao mahatonga an'io fa io izy io reraka ny toekarena malagasy farerahan'ny toekarena tompoko dia midika fa fahantrana izany rehetrarehetra izany. Akoatran'ny izay ihany koa natsitsika teo hoe J-60 ny anio zany verina kely indray tsika amin'ny resaka fifidianana zany hoe voaka iny zany ny datim-pifidianana 7 novambra 7 septambra zany ny filoham-perinasa no mametra-pialana raha ohatra izy ka ilatsaka ny filatsahany anefa mbola resabe amin'ity resaka nationalité nangatahany ity dia men'ny frantsay efa frantsay aty resaka hoe io no mahabe resaka na inona resahana zany hoe zao ny lalàna zao ny anina misy tsy ampy eo misy tokony kitihana eo sisa efa hatramin'izay eo ny tokony kitihana lalàna fa le amin'ny maha olombelona amin'le maha malagasy mihitsy hoe amin'ny filoham-pirenenao dia ankalaza 14 juillet afaka pitso zay ane le izy tena le resaka moralité le resaka amin'ny maha olombelona dia iny no tena manahirana ao anatin'izany raha izany lalàna ho isika eo ihany fa ho an'ny hoe malagasy teratany malagasy dia tsy maintsy mandeha be ny saina ao anatin'ny ilay izy. Akoatran'izay ety am-panombohana ihany dia tsy hita mihitsy ny resaka tontolon'ny fampianarana ao amin'ny resaka tontolon'ny baccalauréat ao zany manahirana satria ny tenin'ireo mpiambina ny fanadinana satria rehefa misy ny fanadinana misy ny mpikarakara dia misy ny mpanao sujet misy ny tontolon'ny fampianarana ambony esoro ny prime ministre ny CSS ny teny an'izany dia zao any Ankatso any dia arabaky tena mikatso ny eny Ankatso zany manoloana n'izany hoe tena fanenjanana sy fitakiana ataon'ny CSS izany dia misy miteny any ambadimbadika any hoe ka matoa reo CSS reo manao anio resaka misy ambadika politika io ho avy ny fifidianana ahoana no tonga dia tenenina hoe esoratra amin'ny prime ministre esoratra amin'ny ministre ny misahana amin'ny fampianarana ambony tsy tonga ho azy zany rehetrarehetra zany fa misy ambadika io misy mampirisika reo CSS reo eto tsy hoe hiaron'ny CSS na hoe tsy hiaron'ny CSS fa ny zavatra ekeniny rehetra kosa aloha dia zao
efa ely io problema ny sesesy io a no ny seho fa tsy vaova ahoana moa no amahany le fotoana fa izay filazana ny date officialy amin'ny 6 novembre zay premier tour de mitaky andraikitra zay fa tsy hoe eo fotsiny hiatrika fifidianana zany izy efa nandray andraikitra hatramin'izay a trany amin'ny resaka lisym-pifidianana satria io ny lakle inona zany zao ny lisym-pifidianana definitif na lisym-pifidianana raikitra ivoaka eo satria mivoaka ny datom-pifidianana io zay zao rehefa ndeha hifidy satria tena nysoratra anarana tany a hoentina ny karapanondro hoentina dolo zy azo entina rehetrarehetra hoentinay koa le maintso kely mety de any mifankahita dika an'izay zany de zao 6 novembre nyfantatsika date officialy iny famohana an'le date officialy de mamatotra ny fitondram-panjakana mamatotra mafilo resaka code de circulation sy ny sisa fa rehefa manaraka ny lalàna ny any apotiny any ny any etapiny any a manaraka ho azy reo vahoaka malagasy reo zay le izy zay foana le izy de fa io zany zao fantatr' zao tontolo zao hoe voaka iny date officialy zany maly de fa ketsiketsika daholo mihetsiketsika fa ny fanaraha-maso tsy maintsy miaraka am'izay satria be loatra ny zavatra tsy misabesa ny problema am'izao fotoana zao sorabola ary reo mbola tsy fantatra akory tena hoe ohatrinina marina zany nanaovana an'izy io any amin'ny lafiny resaka teknika fa na ohatrinona na inona ataon'ny mpikarakara fifidianana any a président Marc Ravalomanana na vonona sy ny mpanohana azy zay ny tena zava-dehibe zay vonona ary le fahavononana ny dikany de midika ho fanavotana amin'ny Madagasikara sy tena hoe midika ho fitiava-tanin-drazana zay iny ary zay tsy maintsy voizinay foana sanandro satria président Marc Ravalomanana ny voalohany nanambara tamin'ny fomba ofisialy io retany ho rendanitra fa ilatsaka ho président ny repoblika hatreto aloha mbola izy ny voalohany zava-dehibe zay a ary na ny tsy eto Madagasikara fa na ny any ivelany rehetrarehetra any manaraka ny raharam-pirenena eto Madagasikara de tonga de nanome point ngeza be anjany lehibe izay fanapahan-kevitra izay zany hoe le fotoana tonga de miresaka fotoana mihitsy sika mbola tsy mivoaka officialiny hoe amin'ny 6 novembre ny premier tour fa omaly moa zany vao niteny ny gouvernemanta fa tany amin'ny voalohan'ny volana jolay de fa niteny ny président Marc Ravalomanana hoe eniko ny feo anareo eniko ny fitarainana eniko ny feon'Andriamanitra noho izany dia manaika fa ilatsaka hofidiana président ny repoblika izy ny voalohany teny hoe latsaka direo le pampalala vaovao any an-dafy rehetrarehetra eo indrindra ny ao Frantsa ao isaky miresaka fifidianana momba ny Madagasikara ohatra hoe andro rano maraina ny kristianina ho an'ny mpinoan'Andriamanitra misy miteny any ambady any tokony asiana didy faraika amby folo ho an'ny eto Madagasikara ina ny didy faraika amby folo aza mitamatama zay ny takin'ny fotoana am'izao fotoana zao ary tsy misy mitamatama mihitsy ary le tsy mitamatama zay a dia amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy io fanaraha-maso amin'ny tsipria mihitsy ny ataon'ny zay mpikarakara ny resam-pifidianana eo indrindra ny fihetsiky ny eo anivon'ny mpitondra ny gouvernemanta zareo mantsy namoaka ny daty zay ny lalàna zareo mamoaka ny daty amin'ny fomba ofisialy satria ty gouvernemanta mikarakara ny fifidianana ity de gouvernemanta efa nikotrokotrohan'ny député tary amin'ny motion de censure tary fa io ny fitenenana hoe sauver anazy mamaly an'izay teny moa izy amin'ny lahady zany de vita zay ho teneniny eo a fa de hoe be loatra ny resaka aparitaka sy ny sisa tamin'ny 2018 anie tsisy nalala an'izany ko hoe aparitaka ahoana iza moa nanaparitaka an'izany dossier any amin'ny primature any amin'ny lapamatignon any zany ry Manuel Valls nanao sonia an'izany ao no nafatara malagasy an'izany aty fa de io moa zany hoe fanehon-kevitra tsotra fotsiny hoe raha ny lozika raha resahantsika kely fotsiny momba an'izay tsika tsy de andany andro am'izany koa matoa zany mivoaka zany dossier zany any de tany Frantsa tany zany no namoaka an'izany
tsika teto tsisy nalala an'izany fa raha nalala an'izany ny teto an-tanyrazana hoe atrika fividianana mizavatra fa no mipotra teo a hoe ahoana aloha fa tonga de ngamba resa be tsy mifankahitana teto sahatra lojika fotsiny zay rehetrarehetra zay ka inona no teneny filoha-pirenena milady asa anadio tena ve izy inona sa inona anazy moa zay vidim-piainana ary efa miakatra izy zao ary isan'andro tsy hoe isan'andro akory fa isan'ora de miakatra le vidim-piainana afaka adinray ianao miverina eto efa miova ny vidiny io sy hoe nidina fa miakatra ary matoa zany hoe tena milatsaka ny lanjam-bola malagasy de ny tsy faiza mitatana ny mahatonga an'izany sa nadio tena inona indray io efa baribariny taremarika io hoe miozaka mihoatra ny 5,000 ariary ny ray euro mihoatra ny 5,000 ariary ny ray euro averina fanotelony amin'ny fahavoazan'ny toe-karena eran-tany izay voalaza zay hoe vokatry ny ady any Ukraina fa ny Madagasikara tena cas spesiala mihitsy mahatonga amin'ny fahantrany eto dia ny tsy faiza mitatana sy ny fitiava-kely sy ny fitiava-tena tsy misy fitiava-tanindrazana aiza ve re olonako fanampiana hoentina ho an'le malagasy efa tratran'ny kere ary ananina ary de tsy tonga any ny apahany amin'izany fanampiana izany fa mbola misy manodina ihany nefa de fanampiana avy any ivelany io ain'olombelona anie no vonjeny ain'olombelona kere tsy fanjari-tsakafo grand sud tratran'izany ary me mitatra le faritra tratran'ity kerekere ty de ararotina le tompona andraikitra koa moa zany zay any amin'ny sehatra voakasika zay nahoana matoa misy zany ny fanampiana amin'ny brika mandeha any amin'tsizy de zay le hoe tokony didy farak-ambin'ny 10 le hoe aza mitamatama misy fitavozavozanao dia potra daoly izany rehetrarehetra izany ka ho avy amin'ny fifidianana iny député fetra fa manao sali miditra avany vonimbonina tsara mihitsy ka dia zany rehetrarehetra zany moa zany ety am-panombohana no tondrana an'izay satria député fetra ihany koa mbola misy adidy aman'andraikitra tsy maintsy alehany rehefa avy eo dia zay aloha zany ny atao hoe taridresaka safosafontsika daholy aloha zany zay azo ndresahana fa namana moa zany rehefa avy eo mbola makafaka hiditra lalindalina kokoa ary Ambato Mainty Manjakaray Amboditsiry tsy adana Pasanimalo Andomandry Cité des Profs Campus Ambolokandrina Hakatso Cité Ambohipo Antsobolo Andraisoro Fort du Sene Ambato Karanina Pantokana Ambohida Pasapity Betongolo Ambotrakely Soavinandriny Besarety Avarado zany miara-ny fahatapahana zany saika Antananarivo renivohitra rehefa ndray fa 420 ora zany zao le rano nitapaka de voalaza moa zany fa hoe misy fanamboarana fantsona zay avaky eny Ambatoroky eny de menimenina Antananarivo renivohitra nefa tsy ny sasa ny ambin-drano tao kely ny videna kely mba hisasasana ho tsitsitsina tsy hay hoe firora vao miverina ny rano de ny mpahandro sakafo sahirana mahandro sakafo satria tsy maharaka ny rano mba ilazany hoe tsisy ny bidon iray zany de 10,000 ariary ho any am'izay mety mahita zany bizina be mihitsy homaly hatramin'ny maraina teo de samy nahita ny rehetra zany fa de misy fiarakodia maro be mitany zotra manodidina an'Antananarivo miaraka amin'ny bidon jaune mitady rano eraka Antananarivo sy manodidina zany de nagaga hatramin'ny manam-boninahitra sy ny sisa miaraka amin'ny bidon jaune ihany koa mba mitady rano reny olona samy hafa reny de zay moa zava-misy fa de mazaka ho le vahoaka satria efa iainany le izy de lasa miaina amin'ny délestage sy ny tsy fisindrano le vahoaka malagasy ka atao ahoana moa zany zay ny amin'iny fa ny androany zany de 80 andro katrok'androany ny tokony ametra-pialana zany le filohan'ny repoblika raha toka ho kandida fa mbola ady hevitra mahakandida azy amin'ity resaka nationalité ty na fivadiana zoam-pirenena zay efa lasa zoam-pirenena frantsay moa zany eny an-tanany zany efa nanary ny zoam-pirenena malagasy izy ka nisy petite vidéo kely zay nambara tamin'ny omaly fa hoe hitafy izy
hoan'ny vaoaka malagasy de nahagaga ihany hoe resambarany nataony grand sud-est zay a ny filohan'ny antoko tsara tafina Andriamatoa Auguste, ry ministra teo aloha Manatsoa Victor, ry Tabera Randriamanatsoa, ry Cyril Rasambozafy, be da be ny zavatra andresana izy ireo fa tena goavam-be de hoe tena havereno am'zo tena tokony hositrahany ny tale général mpisolotoerina Krampsa dia Ramatoa Jaboto Joselina zany satria be da be moa no niesorina tamin'ny zony rehetra zany misy ihany ny efa naverina fa mbola tsy milamina ny raharaha zay nanenjehana azy raha ny vaovao maro samihafa zany de mbola mampiakatra amin'ny feony ny grand sud-est. Ankoatran'izay mbola zavatra ho resahanga filoham-pirenena ihany koa ahoany ty jeu des îles ty satria betsaka amin'ny fiahiahina am'izao fotoana zao raha tony adevitra daholo zany ho ia fa tena maro de maro izy mihodana any ambadika any. Miaraba député. Miaraba Faniry. Ao anatin'izay koa no hitondranany araba ho antsika rehetra mpanaraka n'izao fandaharana eto amin'ny MBS izao de tsy inona koa refa miara-manonja tsy ny MBS ihany fa iarahantsika malala fa ao ihany koa ny radio Mada zay mampita mivantana izao fandaharana izao. Voalohany indrindra dia ho tsarovana manokana ho an'ny androany ny ireo rehetra mpiray-tany razana izay ao ny donam-pahoriana, ao ny trapasairanana maro na ny arabola moa de efa tsy resahana itsony ny tsy fahasalamana mahazo azy fa anisan'izany ihany koa miala tsiny tompoko ireo naiboka ponja, ireo nahiditra ponja amin'ny tsy ara-drarindry no ny sotasota no ny fanapara-pahefana no ny miresaka tantely amam-bahona moa fiainana miresaka an'izay député Vetra de eto ihany koa zany tsika no mitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakaviany ny lolo Madagasikara teo aloha Ramatoa Rakivola Arvony Janine Hortense izy moa zany dia mpikambana tany amin'ny ACC tamin'ny fotoan'andro ary efa lolo ny Madagasikara ihany koa izy zay niasa tany anelanela ny 3 sy 4 arivo ka hatramin'ny 2 sy 4 arivo député Vetra ary mpanohana mafana fony filoha Marc Ravalomanina mpikatroka ihany koa teo anivon'ny antoko tiako Madagasikara izy no demandry teo amin'ny ny message ny afatra azo ny antso atarobe zay nanome fakasitrahana anao amin'ny fijoroana mandrakariva ho an'ny antoko tiako Madagasikara miatrika an'ireny olony fitondrana ireny zany ary fametrapetrahana le adevitra tena mitombona moa zany zao zany tena mazava tsara misy tamin'ireny adevitra eny aizany tena botolo zay mitsy le fanamarihana nataony olona fa tena fanohanana botolo zany ho an'le mpanohany an'le fitondram-panjakana fa ho an'ny antoko tiako Madagasikara de tena sady mpanao politika no teknisiana raha teo mametrapetraka am'izay zava-misy aina firenena zay de mba tsy ahabekiboa député Vetra mampitra am'izay teny fisaorana zay fakasitrahana anao sy Andriamatoa Julien Andrimorasata tamin'ny fandaharana zay nitanterahana tamin'ny fahitalavitra tsy miankina TV Plus tondresaka iny zany. Eny ary aloha tonga de ho antaniko député Vetra aloha zany ataoko hoe fanombohan'ny adevitra ho tsetsatsetsatsyaritsy izy ty zany ny amin'ny hoe efa nakatoaviny teo anivon'ny gouvernement tanandritry ny filakevitry ny gouvernement taomaly zany lay daty volavolana daty zay nomen'ny senia isika teto amin'ny fandarana miara-manonja fa ny antoko tiako Madagasikara ihany koa de efa naniry mafy mihitsy ary betsaka ny atrikasa député Vetra nangatana zay avoay io daty io ary raha ny tokony izy de efa mivoaka herintaona mialoha mba hiomanany rehetra amina saina tony amina resaka fandaminana ara-teknika sy hoe fifaneraserana amin'ny vahoaka zay hangatahana zay latsabatom-pifidianana zay amin'ny alalan'ny fahefana avy amin'ny vahoaka izany datom-pifidianana zany kanefa moa lay fanjakana nampifilafila mihitsy izany naka amin'ny fifidianana tamikery tamin'ny alalan'ny fividianana na nitafika io na ny fandrendrehana ny saim-bahoaka sy namitahana ny vahoaka zao ny zava-manjo atsika dia na de anisy ana atao hoe victime tam'izany aza ny filora valomanana sy ny atoko zay tarihany ny tiako Madagasikara sy ireo vovonana manohana azy dia mbola zay zany zay atao hoe fahamendrehana fahendrena nasehonynao président Ravalomanana ny am'le hoe tsy mamaly faty ary na inona nataony teo aloha indrindra mbola mitondra am'izao fotoana zao dia tsy miala am'izay tsika tsy miala am'izay hoe ny fifidianana irery ihany no angalana fahefana
zay mahatany republikana sy demokratika any madagasikara ka tsy ataontsika ohatra tsy ho raisitsika ny ohatra ratsy nomen'ireo mpitondra ankehitriny raha ohatra ka mitondra ny tetezamita tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana tsy avelan'ny fanitantaratsy ny ary anasany ny evanivon'ny ffkm ireo mpisehatra ara-politika rehetra ireo anivon'ny firaisamon'ny pirenena sy zay voakasika ny amin'ny fikarakarana fifidianana ary mbola monjy an'izany ny tenanay rehefa avy eo eny amin'ny flm fiangona loteranina malagasy eny ambato vinaky ka ny azoko ambara de hoe vondron'izahy a fa misy anefa ny zavatra tsy maintsy ho takiana na inona datsa miditra tsi ny isika ao anatiny atao hoe période na pré-campagne na tsy voafaritry ny lalàna ara fa manomboka kosa amin'ny fotoana nanaova ny gouvernemanta fanambarana amin'ny fanahikana na fiantsona ny mpifidy sy fampiomanana ny mpifidy hoe amin'ny fahasivy ny volana novambra 13 no anatanterahana ny fiodinana voalohany dia afaka ambara ihany koa afaka ilazany zay fa miditsitsika ao anatin'ny fotoana ny atao hoe pré-campagne dia misy ny zavatra ho takitsika amin'ny mpitondra fanjakana raha fomba entitra eto ny fotoana farany hitenenanay aminareo hitakinay aminareo ny tsy fian nisy azakazaka aray tosika mihitsy izy ity atao anatin'ny herinandro maromaro ny voan'iny antotantaratasy iny ianao moa zany tamin'ny fandarana tamin'ny dondresaka zay nataon'ny fahita lavitra rahavavy tv plus de nanontany mpanoana ny fitondrany inona no antony nakan'ilay filoha-pirenena ilay fizakanjo pirenena frantsay naturalisation zany tsy nahazo mbalo mihitsiny zany tamin'ireo mpanoana ny fitondram-panjakana zany fa de mipetraka foana ny hoe tsisy hafoana marama malagasy ny sisa zany ka zany adevitra zany tamin'ny falanenandro mbola nisy anko ny mpitarika ny rmd matany velona ny hevitra azotsika antoka député fetra satria misy anko reo paila lalàna zao aloha ny fanamariana voalohany namana faniry rehefa mamaky ianao lay andiny ny faharoa amby efapolo makasika ny iny hoe manahoana ny zopirenenao rehefa ianao a efa feno taona no mangataka zopirenena ana firenena hafa dia very ho azy a ny zopirenena malagasy izay no mahazo ary izay a no tokony tonga de miatra tsy tokony fa tsy maintsy ampiarina tsy maintsy ho iaho amin'andriamato andry rajoelona zay filoha-pirenena mazava ny voalazany andin'ny faharoa amby efapolo namana faniry fa resaka fahazahoana teny frantsay resaka compréhension ana hoe inona no tiany andiny roa izay tiako ny manamarika eto fa mahaleo tena raha ny fijery azy raha ny tena izy dia andiny ny mahaleo tena izany andiny ny faharoa ampiasaina dia amin'ny présent de l'indicatif zay zany raha ohatra ka mba nianatra teny frantsay kely tika sy nianatra grammaire conjugaison nianatra ny rehetra présent de l'indicatif no itenenany ao fa tsy nyresaka hoe tsy nampiasa ny conditionnel ary tsy nampiasa n'lay reko hoe doit être na hoe nisy hoe devoir hoe tokony tsy misy an'izay ao anatin'lay lalàna ka rehefa mandinika ianao zany dia any amin'ny resaka fahazahoana fotsiny an'lay tiany le teny frantsay ambara no tokony hitondrana n'lay raha rasy ny adihevitra raha tena izy tsy tokony isy adihevitra tsy tokony isy adihevitra itsony zany zavatra zany fa hoe rehefa ianao a mangataka zopirenena hafa akoatry ny mahamalagasy a amin'ny fotoana zay ihany ko tsy misy fepetra ny takinana hoe condition requise ao anatin'zany zavatra zany na hoe alefany ianao renvoyeny makao a ka mbo fampiarana azy satria raha misy ny olana de renvoyeny ianao a makany amin'ny article 43 na 46 na 53 na araky ny nambara ny relais milaza azy misy 53 misy mivoy 53 se rovito ny diplomanao ny anao ny tokony horovitina hoe disposition commune na lizy fahatsoana be mihitsiny zany ity mahaleo tena araky ny teny député fetra teo ty article 42 ty tsisy fangarony amina article afo ty ary tsisy disposition commune ty ary ty tsy mitady renvoany amin'ny article afo tsy mila décret ty article 42 ty ary te mba hanao tsetsatsetsatsyaritra député fetra satria zao raha misy
code de nationalité tena tsara rindry tena bien rédigé de ty code de nationalité malagasy ty anisan' zany satria mipetraka foana zany le droit comparé rehefa nanoratra ny tony dia tsy maintsy misy foana ny fakatahaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dikan'izany tena ny asan-doha ny asana saina ny fanaovana antony zany ka zao ndray zany zao le adevitra mandeha ny ambadimbadika any député fetra satria sahirana le fitondram-panjakana indrindra le ramosekely de zao miketriketrika zavatra fa rehefa avy nampiteny an'ireo karazana andriam-bavilanitra maro tsy nentina resy lahatra ny olona zay mizara ny heviny sy milaza azo pahilalana sy ireo zay manodidididina an'le fitondram-panjakana hoe moratoire antony io fa efa ela loatra zay aloha de resantsika désuété liana désuétude hoe antitra tena gaga tsika otsika ny lalam-panorenina amerikanina inge tompika efa ronjato taona e fa afaka iaina ny amerikanina tsara ny lalam-panorenana ka ny atsika ty code de nationalité tamy 1960 zany hoe raha raisika 13 taona am'izao député fetra le code de nationalité inona ny olana am'izany fa zao ny olana zany ary ity zay le hoe méthodologie zay le hoe manière zay le hoe fomba fiasa am'le façon rajoelona sy manodidina azy tahaka ny nataony tamin'ny folo sy roa arivo rehefa mahendombanjo ka te hirotsaka filoham-pirenena rajoelona de nanaovana conférence nationale teny amin'ny CCI vato de nitaheny sur mesure ny constitution zay nisy teo aloha de navadiko 5 taona fahafahana mirotsaka hovidina ho filoham-pirenena satria 5 taona amin'iny fotoana iny le ngarajoelona ka tamin'iny 4 taona vao mahazo mirotsaka de nitahena sur mesure le constitution de nandany mbola be amina miliara am'lay inona moa zany lay etaeta lay faniriny le andro rajoelona de zao ndray mandeha le ketrika samihafa hoe azo everina ny troafa iveran'le firenena ny adevitra eto de zao iandro rajoelona filoham-pirenena zay symbole de l'état osika député fetra rehefa miresaka an'iny foana marina tokoa zay satria mampametraka baraingo ary napetrako zay fanontaniany zay fa nodindra la nanao be marenina moa ireo le fandondresaka tamin'ny tenako sy andriamato zoky Julien André Morasata zay mpikambana bureau politique an'tika Madagasikara tao amin'ny fandaharana tsy maninona moa tonono eto izy satria saorana zareo tamin'ny fanasana nafahana ny fandondresaka tamin'ireo olona mpanaradia sy manana andraikitra eto amin'ny firenena de atao moa sénateur izay voatendry mitendreny ny filoham-pirenena ho sénateur ary amin'ny loko volomboasary tao ihany koa ny ministra teo aloha ary tale général ny tetikasa ny filoham-pirenena teo am'izay toeran'izay tao anatin'zany teteza mity zany nanaovana tantely afadrakotra ny arem-pirenena tao anatin'zany ny tena fitantanana baranahany fa nanao zay tiany ataony rehetra karazan'ny atona ary naatony rareo mihitsy ny atao hoe lalam-panorenana sy ny atao hoe tanitandalana ohatra ratsy nomeny tsiditra tsipireny am'izay eo indrindra mampametra-panontaniana ary nametrahana ny fanontaniana mazava tamin'izy mirahalahy ny fandondresaka taminay hoe raha araky ny fijerinareo araky ny eritreritrareo inona no antony angatahana filoha président io resahako za tsy tena teteza mitina atao hoe mpitondra ny firenena tam'izany fotoana zany nanangalarina ary lay fahefana mangataka zo-pirenena firenena hafa de tsina fa firenena frantsay tsy namaly manao tony tsilo andriamato filoha ianao zany manambara trano fa tsy misy afaka anakana ary ilaza fa tsy tia tany razana ianao sy ny raha mikorina malagasy any anatinao zao ara ny fanontaniana andriamato filoha tia tany razana marina ve ianao nanao an'ireny fanonganam-panjakana tamin'ny 7 reny dia izao ny vokany ny korotana ny totongana ny toekarena ny resaka arikarena moa zany dia reny no atao hoe indicateur reny ny atao hoe maridrefy afahana mahalala sy mandrefy atraiza ny fivoarana lay toekarena fivoarany maha-olombelona ny fandrosoana na ny fiamorana any amin'ny resaka maridrefy iraisam-pirenena indicateur universel reny iraisana fa tsy an'ny malagasy irery reny ny DRS na ny taleparitry ny fahasalamana ananako ato ary efa nalefa ny namana solom-bavavahoaka tato amin'ny fandaharana zara tsy diso izay tahiry-peo zay ve ny atao hoe tia tany razana ohatra tsotra fotsiny ary ny fahatelo zay nisany lehibe indrindra tsy tafavoaka anao le baolina andriamato filoha tsy nahafaty baolina ianao raha baolina kitra ny resahana ohatra tsotra iny fa resaka fitantanana ny firenena ny resaka toekarena ny ara-tsosialy tsy navita
ny zavatra ny lokalokanao ianao tsy velo ranonao a raha ohatra ka resaka fifidianana fotsiny no resahako tsy velo ranonao akory ny fikarakarana fifidianana na ny resaka hoe iresaka fanombanana ny asan'ny politika akapobeny ny gouvernement tsy velo rano mihitsy io sady tsy prokona fa 7 ano any zara raha misy efatra sisy anerinantsika dikan'izay a tsy misy idirany na mety nisy idirany ilay hoe ady any Ukraine fa ny tsy fahaiza mitantana ny tsy fahaiza mitantana karaha tena tia tanyrazana lay filoha efa ela ny tokony nametra-pialana na ny aiky hoe tsy haiko a ilay izy fa dia ny endry a misy teny malagasy mahazava tsara an'izay manao hoe ny endry a mody voky namana faniry ny a mbola tiako aperaka foana anatin'izay fanazava-kevitra zay a manampy ny teny député fetra teo ny am'le hoe ny tsanganan'le filoham-pirenena mandehandeha iny zay a misolo tena n'le fanjakana anaizanaiza indrindrandrindra hoy a amin'ny négociation internationale na ara-diplomatika na ara-économika na politika de mibaby fiandrianam-pirenena zany dikan'izay tokony fizakan-jo-pirenena iray ihany ny enti ny any rajoela de fizakan-jo-pirenena malagasy zay izy no misolo tena ny eta malagasy mandehandeha etsero fa izy zany de amizaka ny zo-pirenena frantsay capot d'état ihany rajoelona mampanao beloty capot d'état ihany rajoelona am'izany satria veriasina ny endrika zay a fiandriana-pirenena am'izay a aleany rehetrarehetra zay de zay io mahatonga fetra misy olona anankiray zany a fenotona 20 taona na 20 taona na 20 taona le olona io fa zao vehivavy izy mademoiselle io olona io zany fa rehefa anambady izy de tsotra be sy safidy izy anambady amina ipony zany de lasa izy manatona any amin'ny firaisana miaraka an'le hovadiny de rehefa misoratra izy amin'iny fotoana isoratana iny mivadika madama izy tsy mila décret zany tsy mila entina any amin'ny assemblée nationale zany ka anaovana moratoire na ilaina juriste international na national na national na mpitondra teny gouvernement tanao interprétation fa lalàna mamadika azy hoe mademoiselle izy afaka 30 minitra izy lasa madama zay ny lalàna malagasy tsy mila tsy mila didi-panjakana zay indrindra soratra vita de ohatran'izay tiany any rajoelona ity amin'ny fotoana zay nanaovany sonina ataony ny fangatahana demande formule de ny soniaviny le izy navoaka ny didi-panjakana frantsay de nanao fianianana koa de nanakio izy fianianana izy de mivoaka ny journal officiel dika amin'iny very avetrano automatiquement le zo-pirenena mamalagasy azy rehefa mamaky an'lay texte zay tena tsy mana-paharoya bien rédigé ny code de nationalité malagasy raha mamaky an'io hatramy voalohany ka hatramy farany tsika tsisy ohatran'io nandeha ho azy tsika nandeha ho azy bien rédigé code de nationalité malagasy dikan'izay very avy atrany izy amin'ny article 42 article 42 mahale tena tsy miankina mitady renvoi tsy mitady décret ary tsisy disposition commune natadiaviny zany zay le raharaha de eo zany ny adevitra ahoana mise en œuvre an'io anjarany rehetra zay député fetra mifantatsika aloha zany de zao betsaka ny efa maneho hevitra ary efa lasa lavitra ty adevitra ty matoa zany izy 3 semaines naty aorina vo iresaka amy lahady zao mihitsika fa tsy maintsy anadio teny izy tsy maintsy anadio teny de io tsisy resaka hoe tsisy anafoana ny raha eny ny raha ny menamena raha ohatra ara le olona peau rouge na peau jaune ohatry ny coréanina sy ny sisa ny raha menamena foana tsy mety hivadika orange io raha anao io menamena foana ny raha anao fa zao ny lalàna tompoko no mifehanao zay ka raha ny lalàna mfe zay mazava be zany efa tsy malagasy andriamatoa iandry rajoely ahoana mise en œuvre an'izay anjarany rehetra zay efa miasan'izany ny mpahay lalàna efa miasan'izany ny fikambanana sy ny antoko politika rehetra député fetra raha misy mbola namafisantsika an'izay ny ao an'ny mbola hoe marika ary tsara tsy resaka teknika be isika mba ho azony ny mpanaraka ny fandarana sy ny vahoaka malagasy a ny tiatsika ambara tsotra lay izy ezaka hoa iresaka amin'ny fomba tsotra raha ny ohatra ray mahalaza ary tandrify
izay a tsy fananany itsony ny zom-pirenena malagasy satria efa ndresantsika teo ny fehezanteny amin'ny teny frantsay faran'izay atao hoe tsotra dia eo ny a fitakina ny nosy îles éparses fanampin'izay eo a ireo mpandraraha lehibe rehetra izay mbola mitondra sy mizaka ny zom-pirenena frantsay a no maranisa eto amintsika tsy sanatry fankalana velively ireo izay manana na mitondra izany zom-pirenena frantsay zany tsy misy fankalana frantsay eto na fankalana zay miteny anglisy na ireo izay manana finoana slamo na izay manana finoana kristianina tsy misy idiran'izay amafisiko zay fa izao or-mpanaraka ny fandaharanao impiry ny lokaloka le ifilo ary ny fotoana ny tenenany fa tsy maintsy ho azotsika ny îles éparses dia tena fitaka be vava natao atsika malagasy raha toka nytazomin'ny frantsay io raha niverina ny fahaleovatena tamin'ny taona 80 dia nitazomin'ny frantsay reo nosy vitsivitsy reo a tsy naveriny na dia namoaka fekevitra inona ny filaza azy a ny firenena mikambana ny mamalagasy an'ireo nosy ireo dia ny lokaloka ingarainy fa tsy maintsy ho azotsika io eo zany no mipetraka lay fanontaniana ary satria tia tanyrazana marina ve le olona satria mandainga amin'ny fotoana itenenenan'izay izy tamin'ny 2 izy iny na 2 dia ny hoe tsy maintsy azotsika alohan'ny fankalazana ny fety ny fahaleovatena 4 jona ny îles éparses izy amin'ny fotoana io fa mitondra ny zom-pirenena frantsay zay nangatahany a fa tsy par filiation tsy nandeha automatika tsy nandeha ho azy satria tsy nilovany tamin'ny ray aman-dreniny de atao le resaka fandrendrena saim-baoaka tony natao tamin'ny 4 hoe tsisy anafoana ny ramokirina mamalagasy ato sy maty tanyrazana tsy ty tanyrazana lay filoha fa mandainga ary lainga marivo tototra tratry ny aloka ny eritreritra tsotratry ny aloka fa io ampotra ny nafenina rehetra ary mbola maro ny avoaka ny gazety any ivelany am'izao fotoana zao anisan'izany le monde tsy gazety aty amintsika izy mety tsy de fantatsika satria no ny fahambaniny ny faefamividitsika fa gazety manana ny lazany maneran-tany le monde mitovy am'ireny Washington Post mitovy am'le Figaro sy ny sisa reny gazety le Parisien reny rehetrarehetra reny a sy ny any amin'ny tambazotra any de miresaka momba ny hoe tsy gasy ny filohampirenena andry rajoelina dia lazay vondray fa tsy mahay nininy zany gazety manana ny maizy azy efa mapolo taona ny maro zany a no nanana ny toerany a teo amin'ny sehatry ny zany hoe asa fanaovan-gazety zany ary ny any tsy mijery ohatrany aty hoe nde ho gadraiko ianao nde ho censureko ianao nde ho atao connerie ianao ao any cybercriminalité ianao ia tsy misy azany ny any mahalala menatra ary tsy mpanohatra tsy napolisi amin'ny président Ravalomana ndreny iteny an'izay fa reny ny vaovao a tena nadiady izy a tena voaka ny heviny a dia mitombona loatra ny zavatra nambarana reny gazety manana ny toerany maneran-tany ho iaho a tsy any ala frantsa ihany reny na eto Madagasikara fa maneran-tany manana ny toerany zany gazety zany andre matofoloha ok zay le famitahana fa iresaka amin'ny vahoaka indray ianao amin'ny alady tena namana naka ohatra tsara be le ohatra namana fanira ny resaka mbola pitovo nisy vehivavy pitovo a de rehefa vita ny soratra tany amin'ny firaisana tany amin'ny mairie dia tsy mila décret tsony fa androm-panjakana fa ny filohan'ny repoblika de androm-panjakana iray mariky ilay fiandrianam-pirenena mariky ilay fahaleovatena nefa ianao no naka zom-pirenena firenena hafa ary tsy izy fa firenena frantsay tsy hoe mankala velively aho a fiara-miasa ilaina ny firenena rehetra na ny teny anglisy na miteny frantsay na ny amerikana na ny italiana na ny espagnol na iza fa izao ny vadianao no fitahanao a lay firenena malagasy sy malagasy a raha tena ty tanyrazana mariny ianao atsaharo ny resaka aza miteny tsony na amilahady aza le andray fitany hoe renao ekeko renao fa ny lalàna tsotra beny no nanaisotra taminao a ny zom-pirenena malagasy satria lay safidinao lay toetsainao lay fomba na azahoanao sy ny safidiananao a lay soana taonao no nanala n'lay izy tao a lalàna no manatrika anao a ary manala ny zom-pirenena tsy mila décret zany tsy manana zom-pirenena malagasy tsy malagasy tsony anao andre matofinoa nefa angera tena ny fandrinay de tena mba hifanatrika tena mba hifandrefy nareo sy président Ravalomanana amin'ny fifidianana fa raha ianao no mirotsaka tsy ara-dalàna tsony ny firotsahanao ary ianao itsipona-kotra ianao itsipona-kotra ianao itsipona potipotiny ianao andre matofoloha fa tsy tia tany itsipona potipotiny ianao andre matofoloha fa tsy tia tany razana velively ianao a fa tena namitaka ianao a ary ny fitahanao a eny hatramin'ny androm-panjakana toy ny ACC ny vahoaka malagasy ny fitsarana ny rehetra
ny fitsarana zay mamoaka didy au nom du peuple malagasy zay indrindra zay le izy nefa voafitaka ohatraohatrazay ny namana faniriny faneho-kevitra manodidina an'izay fa dia anjarany rehetra no mieritreritra hoe aizany tsy marina aizany sarotra am'izay hoe faneho-kevitra nentina iteto zay na ny hevitra fa tsy malagasy itsony andre matofoloka araky ny tegny teo no fanambarany am'lady aninona indray mbola anohy-atrany ve lay fitaka ilay lainga tadidio fa maro ny olona nianatra eto am'ty fireneny ty andre matofoloa maro ny olona mahay lalàna ary tsy voatery mpahay lalàna na naveriny teto hoe tsy voatery agrégé en droit vao mahatakatra zany fa efa tratra ianao io maneke ny elokidy baboana mody rariny fa endrena malagasy no ny teny zany ary zao ihany koa ny endro iaho teo no mody voky fa ny adala ny toyany dia manisika ihany satria mahakasika an'izay ihany tsaroko ty mandalo atoko aty satria nivoaka tany amin'ny gazety vahiny tany satria raha teto amitsika moa reny takzay de efa ninana gagazo mahakasika ny fananana tsy mbola milaza izay ary tsy mbola afaka hiafirme na iconfirme araky ny teny frantsay ny aminy hoe fanana ny filoam-pirenena sy ny fianakaviny ataoko hoe filoam-pirenena no resahako mba takinay andre matofoloa amin'ny fotoana zay ifampiresahanao mivoaka malagasy amin'ny alady ny hoe fanontanina tokana de hoe manana inona ny fiteny azy mananjavatra misy fanananao ve any ivelany any Maurice any La Réunion any La Frantsa any Dubai na any Suisse fanontaniana tsotra no apetraka aminao manana ve ianao de fomba hoana ny nahazahoana ho azy satria fantatry ny rehetra ny orinasanao de misy orinasa roa tsotoneniko anarana tsotononiko anarana fa manao vola manao hoana loatra raha toka manana an'ireo fananan'ireo vao ampelantananay sy ny vaovao zay nampitainy ny avy any ivelany anay ireo firenena ny tononoko teo ireo de misy fanananao any ivelany any raha ohatra ka misy zany andre matofoloha dia mba eto fantatry ny vahoaka malagasy fa adidinao izany tsy maintsy miteny ianao hoe manany aho makaramanana fomba hoana ny nahazahoako izany vao resaka ary ny hatrany aneo izay nisan'ny quartier tena atao hoe avolenta mitovy am'ireny ny ivandry eny mahatony reny zany eo akaikaiky ny reny vohatra frantsay ao tsy fantatra koa mitovitovy de efa nandalo teo anivon'ny anteny mera tsy anteny meram-pirenena fa teo anivon'ny commune urbaine Antananarivo renivohitra everina fa ararotina fandalovan'ny député fetreto efa avy mpanolotsaina ny tanàna anao ary filohan'ny veomerany vola teo anivon'ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo renivohitra no lasa solombavambahoaka miboribory tamin'ny fahadimy ary tamin'ny herinandro teo fiantoan'ny herinandro teo ny piasa teo anivon'ny CUA zany commune urbaine Antananarivo renivohitra fa mbola tsy naharaika rama raha tamy 10 ny volana jolay teo zany lay fitokonan'iny zany atao amin'ny enceinte ny CUA zany inona ny tena mety hoe fijery ny député fetra amin'iny hoe antony tsy nahandraisaka rama ho an'ny piasa ny CUA fa mbola nisy ay koa nefa ny adevitra zay miverina indray am'izao fotoana zao SMGD lay orinasa natsangany lay mpitatany eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo renivohitra efa minitra vitsy zany sisa fa ezaka amitina an'izay ao anatin'ny 10 minitra reo rehefa tazako ao ny namana zokomonta fa tazako koa ny namana rina zay tokony andimby ny toerantsika mirahalahy eto fa dia ezaka amitina an'izay zavatra araky ny fomba fijeritsika satria voalohany indrindra aloha efa niresaka an'io raharaha SMGD isika raha vao nandray ny toerany amin'ny mabe ny tanàna azy ny merany CUA de tsisa fa andre matonaina ndray tsy toaina inona no nataony voalohany ny mpitantana n'izao commune urbaine Antananarivo zao raha vao nandray ny toerany izy dia ny nakakeriny ilay orinasa Easy Park fa nosoloany ny anarany natao hoe SMGD tsy tadidiko tso moa fanalavana azy na société de société de gestion municipale de digitalisation ohatrohatrazay le izy ny endana le izy satria tafaresaka tamin'ilay tompony zany orinasa zany ny tenako sy ny mpitatana zany hoe Easy Park zany fa lasa korazana moa izy fa de ta io izy fa lasa korazana ry zanahary fa dia nisy moa ny aretina asana ny ombo noho izay nataony ny ekipa ny be ny tanàna na indray tsy toaina azy raha nandray ny toeran'ireo olony ireo zao ny zavatra nataon'ireo olon'ireo omainareo anay io orinasa io nefa ny fampanantena any de ho foanana ny Easy Park tamin'ny fampelezan-kevitra tsy ny foanana lay Easy Park fa nalainy le orinasa
de nalainy ny mpiasany a de nalainy ny tranony a de nalainy ny fitaovany a zato isanjato io a de tonga de niterena nyresaka tamiko iaho zany tompony zany orinasy zany alohanay ozy izy a kristianina izay tsy te hiady am're olonreo fa menasen'reo olona eo hogadrainy izay menasen'reo olona reo atao ariary telo a ny adiny ray a raha dimanjato ny adiny ray rehefa tsy manaiky ianao fa izao omenareo anay io hatramin'ny aktifa ny rehetrarehetra izy tsy nresaka ampasifa fo meo anay io a hatramin'ny mpiasa hatramin'ny trano hatramin'ny brao hatramin'ny ordinateur hatramin'ny fitaovana hatramin'ny eurodateur sy ny sisa dia alohanay tsy kelikely mivolana tonga de bodonao de novanao anarana alatra zany ary eto koa zany rehefa novana anarana la izy lasa nizy ary le orinasa am'izay rehefa novana anarana hoe smgd zao ny teniny ngaben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy omena ny smgd ny fampidirana sy fanangonana ny etratany sy ny etratrano etra io a ifpb sy ny ift nany hoe impôt foncier misy an'lay ataon'ny teny frantsay iny hoe intuitu personné sy ny resaka hoe escalité inona lay société io inona ny maizy azy fanananareo manokana ve izy io ka na mialara ianareo tsy be ny tanàna zay la atao hoe intuitu personné dare tsy takedy darero 120 000 ariary tsy catégorie 1 2 3 4 aitsika tsy enjery fa atao amin'ny commune tsika tamin'ny fotoan'andro niaraka tamin'ny be ny tanàna neny lalora valomanana ka izay ny tiako teneneto hoe tsy mahagaga itsony raha tsy voalola izy satria ny endro iamody voky ny adala manesika ihany a mihinana nataonareo tony ny fanananareo manokana na eo anivon'ny commune urbaine Tananarivo na eo anivon'ny fitondrana foibe approprienareo a ilay administration lay état ilay fananam-panjakana toy ny nanaova amin'ny filoam-pirenena na mafisiny tam'ireny a anombina kozy izy ny atiavoloha anomezako terrain ho ana club anankiray izay locataire izy anefa amin'io mpanofy ianao andrea matofoloha fa tsy mgd sy commune de ny fantanina apetratsika zany de hoe escalité ve io sa intuitu personné zay raha ohatra io zany ka olona manokana zay izy no amin'ny maha personne physique handray ny dividiny urbaine Tananarivo renivohitra am'ty resaka smgd ty zay tsy manana mihitsy alalana hafaka anangona etra ifpb sy ift zany orinasa zany ny abatsena ny parkina ny azonareo atao fa ny ifpb sy ny ift tsy azonareo atao zany mivadika ho détournement zany aselo ouvert mampigadro zany petratsika mazava tsara zany adevitra zany ka ho hitatsika eo moa zany tokony amaly sy iresaka ny zava-misy amin'ny akabeny a ny eo anivon'ny commune fa nety député fetra teo lizy eo ampiandrasana ny rina isika zany satria ho avy eto anko tonton moto dia anitatra an'izay adevitra zay satria mbola manakambary izy fa alainy resahany député fetra teo amin'ny alalany le hoe approche patrimoniale de l'administration mbola ho resahantsika koa zany ho resahantsika zany mba ho fantatry ny vahoaka le izy ka tsika eto zany de tena makahery an'ireo mpiasa eo anivon'ny CUA fantatra fa tsy mora ary mifijoroanareo tamin'ny alatsinainy teo manoloana nylay fampiororona sy lay resabe samihafa voaka mihitsy ary ny resaka hoe lohana metisy fa nga ohatra n'izany no mitatana firenena tsy resaka jilambotisme anety resaka état de droit resaka gouvernance izany ny atao hoe fitantanana firenena gouvernance état de droit ny atao hoe firenena fa tsy resaka jilambotisme tsy zany le izy tsy hoe raha miteny an'izany ianao de mampisehotratra ianao de milay be ianao zay koa afaka mampisehotratra tsy hoe hiteny ianao lohana metisy de hivany zavatra rehetra non tsy mampivany situation bloqué zany fa zay le izy hoe misy dikany zany ny maizy azy amin'ny firenena malagasy fa matoa ty resaky ty mahazovany any anivo amin'ny fiarahamonina dia eo indrindra le resaka fifidianana eo indrindra le resam-pifidianana hoe tena fifidianana président ny république ny président ny république tsika aperinasa zany zao a dia akalazany fety-pireneny raha fakapitso katôlikana na anglisy anao de tsy maintsy fantatrao dika zay ary fantatrao ihany keo ny andraikitrao am'lay firenena izay
anananao zoam-pirenena zany de io mifandringondringotra ty amin'ny resaka Madagasikara ty satria hoe tapitra ny fotoam-piasan'ny filoham-pirenena fa mivoaka zany ny daty iny dia septambra hoe mitapitra ny fotoam-piasana zany araka ny lalam-pandrenana nefa vazaha frantsay de ahoana zany de ahoana de zao ny lalàny e sinsisa dia antsara ny tsirairay no misaintsaina tsara momba n'izany rehetrarehetra zany tsy maintsy resahany iny eny ary raisitsika ny mpisehatra manaraka zany isaorantsika aloha ny député fetra sy namana fanira zava-manantany mitondra fanazavana amin'ny maro lafy teo fa dia eto ihany koa tonton Mota manan-javatra ho lazaina ihany koa Angleterre, Allemagne ary na neto Madagasikara ankehtsika malagasy ny tsy zatra n'le izy tenen'le izy fa ireo président hoe irotsaka président anao lobby ny tena antony zay zany mba ametraka diatanana eo amin'ny fitondrana hoe anao groupe de pression zay mantsy le tena izy hoe mba handray anjara de hitondra anjara brika eo amin'le fitantanana an'le firenena zay ny anton'le lobby anao zavatra tsara aloha zany sy ny hoe anina fa tsy ny hoe de hoe anao kitoto fa ireto olona reto reto rehefa jerena ririana nge de zao hoe reto mihitsy nefa tsy normal tsy nandeha araky ny tokony ho izy hatrany amin'ny voalohany naninona le ministra frantsay any tsy tonga araky ny eniko de zao hoe satria saika ametraka n'le tetezami teto Madagasikara araky ny eniko mariny zay sa tsy mariny ny olona any anaty fitondrana no miteny hoe tena horavy izy ty tsy aharitra tapabolana tsy aharitra faravolana tsony de hitsahatra ty fanjakany ty olona tao anaty fitondrana ny tenenyzany ay nisy resaka ny hoe anao tetezamita ametraka an'io tetezamita io ilay ministra frantsay saingy zao raha ametraka tetezamita izy rina tsy maintsy mifanaraka amin'ny olona rehetra de ifanaraka tamin'ny mpanohitra ve izy reto mpitondro reto moa zany efa manaiky an'izay de ohatrany hoe tsy hita tena tsy mbola mifanaraka tamin'ny mpanohitra izy teto atorana mpanohitra raha atao tsy teto atorana fa vita ny congressny tim de mbola nisy nalehan'ny mpitarika ny antoko tim sy ny RMDM tany amin'ny faritra sy ny sisa tsy mifampitaona tsy manam-potoana iandrasana an'izany le ministra frantsay de lasa izy fa ny tena tiako atongavana iresahana kely an'izay rina de zao nge ohatrany hoe saika anao zavatra tsy de hifanarahana loatra le génie mantsy ny tena saika ny resahana le groupe d'entente national momba ny fifidianana de ohatrany hoe tokony olona nanosika azy ho tonga eo de misy olona manosika koa tia iandro ny rina rajoely ty hitoetra eo de ohatraohatra zay fitambaran'le izy so moa zany fa mbola tsy vita le izy fa de tsy maintsy iresaka de hita eo fanohizana ny resaka fa mijamy ino fa ny mpanohitra malagasy tsy maintsy ifampiresahana am'zany zavatra zany fa tsy andehandeha rehetra fahatany zany de ho hitatsika eo fa tsy de te hiteny zavatra betsaka mahakasika an'izay angamba fa zay le izy hoe Macron président groupe de pression lobby misy samy hafa na ministre ny éducation frantsay reny tsy tongatonga ho azy reny mahatonga ny hoe misy ministra marokana misy marokana ny ragidro de anaovana zay tiana atao de ohatrohatra zay ve zany ny tiany reto frantsay ka manao rappel kely am'le ho an'le ministre ny affaires étrangères hoe mba ataovy araky ny fomba tokony ho izy fifanajana ny fifanatrena am'reto vahoaka malagasy manana ny solotenana izy manana ny tokom-panohatra manana ny mpananana fitondrana dia mba hifampiresao tsara de mifanaja sy mametraka ny zavatra tokony ho izy ary ataovy amin'ny fahamarinana fa mandeha any amin'ny zavatra tena tsy ho zakanareo frantsay ange raha ohatra ka misy savoritaka eto sanatry enganeka tsisy efa mivavaka am'izany ny vahoaka malagasy mba tsy isinjany fa andeha pahamarinana ny fifidianana tsy misy matahotra zay fifidianana raha pahamarinana io fa de ho hitan'ny olona rehetra eo ka zao ianareo groupe de pression mikasika amin'ny Madagasikara ao amin'ny affaires étrangères
mba révisio tsara ny zavatra ataonareo a ka ino moa raha mba iny frantsay tokony aketo madagasikara raha matokolona tsy tonga tapoka teto izy nefa efa tao anaty programma ny efatra any voalohantoany taona nefa hoe programme ho avy iny niemitra zao tsy hitantsony izy a araka ny tena Andriamatora Motarsona teo hoe asa raha mbola hiverina izy na hoana fa le solotena amin'ny foloalinda eto Madagasikara andray anjara amin'ny 14 juillet ary a Paris raha afaka apitso amin'ny matso dia io moa zany tsy hoe Madagasikara rery fa misy firenena afrikana ihany koa mandefa hoe tafika mandray anjara any sy ny sisa de hoe endriky ny fiaraha-miasa zany endriky ny hoe frantsay izy Madagasikara hoe fanakaiky satria tsy hoe firenena be dia be le izy fa hoe Madagasikara zany anisany kay moa zany filoham-pirenentsika ihany koa frantsaiko zay ny mahasainyle azy riny zay zany hoe mety misy firenena dimy a aty Afrika ilahatra any amin'ny 14 juillet ka anao anatiny ary Madagasikara ny mahakasika amin'ny Madagasikara zany hoe tsy tongatonga ho azy zany zay le ka zao afangely izy satria Madagasikara rery a no frantsay no présidany am'ireo firenena manao défilé ka tsy fantatro na saina inona moa zany no entin'ireo frantsay anao défilé any eny mba ny iny mba alefako fotsiny fa zao Madagasikara rery a no teratany frantsay a no présidany hoe hoe nangataka ho teratany frantsay ka zao ange satria zay le izy nrina zay a miresaka hoe fomba fanamboamboarana le fitenenana fa zako ange ataoko mahitsy fotsiny le izy hoe frantsay atao satria zao vao nangataka izy any de efa mirenie efa mandatsy ho malagasy izy ny dika an'le fangatahana zay aloha oka zava de za tsy mihevitra azy tsony hoe ohatrany malagasy fa nanday izy ary volontaire zay atsitrapo no nandavany an'le materatany malagasy azy de frantsay izy zany zay fa reto firesaka reto mpanoana ny fitondrana ka ny rany ange ngao am'le lalàna misy resaka hoe généalogie tsisy resaka tsy raha misy resaka an'zany ange hoe avoe ny arbre généalogique de zao hoe zao tsisy an'zany ao fa rehefa olona ny manda atsitrapo ny materatany malagasy azy amin'ny fangatahana zom-pirenena hafa zay mantsy nydika le hoe fangatahana atsitrapo izy ny nangataka de lazain'le anankiray fa hoe ka zany récompense ony de le anankiray nyteny hoe récompense ny récompense ange raha matoty ka any am'le hoe chevalier commandeur any amin'ny resaka reny ange ny récompense fa tsy nationalité fa mba mievera ka ireto olona reto tena olana am'reto olona retroreto a le tsy fahamarinana ao amin'ny fisainany tsy entitra ils n'ont pas la rigueur voulu amin'ny hoe anaovana resaka de lasa miteniteny foana ahoana ny tenenana hoe ka izy maninona moa ty izy teo ny tenenina izy mba namena fakasitrahana de namena national nangataka nationalité frantsay efa niteniteneniny any iny député fetra teo hoe faniry soa hoe ho fiarovatenany tena neverany na tonga nifa tsy nieritrretra loatra zao izy de zao anazava izy am'la filoham-pirenena sy ny pomba azy ange tsy manana sansan'le rigueur le hoe entitra fa de amboamboariny ka rehefa entitra ny olona miresaka aminy tonga de roany hoe tsy piasa zavatra ny tranga ange zany le DGNO eny miteny hoe tsy anjarany fa mbola tsy nanao étude d'impact le anina tam'le resaka autoroute Josoara Zafy Maleo zay moa ny anarany le ministra araka andray ary Andriamatora Motarsona zay mbola misy namatsika vantoly ary raisitsika eo amin'ny famaranana ny fotoana misy ny teny zay ny voiziny ity régime ity moa tamin'ny fotoana zay hoe nentina nambaboana ny malagasy talohany fifidianana tamin'ny 2024 de ny hoe iny lalan'iny de zany le teny voiziny zareo iny lalan'iny ny président Marc Ravalomanana mazava tsara hoe toizana ny lalantsika mazava iny fa nen'ny mpitondra am'izao fotoana zao voizana tamin'izany de hoe iny lalan'iny
de nandeha le lalana nazay na nydiavin'ny malagasy zao ny fahantrana iny lalana iny de tonga de nisy ny teny hoe le isikay zany tena lalana makany akady lalana makany akady kay le lalana nizoran'le malagasy satria nahoana 5,000 ny euro ray anio makany akady igny zany de tesitritsika hoe le rehefa ataon'ny olona hoe vola baoritra le ariary nefa volatsika io marary tsika tenenany olona zany hoe vola baoritra le ariary satria 5,000 mahery ny ray euro tam'ty anio ty Andriamatoa Ramotarson tsika tsy hoe économiste be fa misy dikany io misy zavatra lazainy io na tiatsika na tsy tiatsika ary resaka lanjam-bola io de efa nasiny ny président Marc Ravalomanana fitenenana io tam'le MAP plus hoe tena tsy maintsy tena hoe averina io zay mahatonga ny olona hoe lasa tena hoe soa ihany fa misy ny président Marc Ravalomanana io mipirofo tsy tsika mametraka an'io chiffre io Andriamatoa Ramotarson fa 5,000 miotsaka ny vola malagasy ataon'ny olona hoe vola baoritra mampalahelo izy ahoana ny fahitanao azy ka mahatonga an'izay hoe iny lalana iny lalana makany akady olona reto mitady vola tamin'ny ainany reo tsy nandraraha zany reo ministry ny vola moa tsy nanao an'izany zay nge mahasamy hafa azy amin'ny président Ravalomanana nge nanana ny orinasany mitady vola mampiasa ny lohany ampitombona mandresy lahatra ny any ivelany zay le confiance ka mbola eo am'le hoe mitady vola aloha e fa ireto nge le hoe mpiasa mpanjakana sy ny etsetra de isaky mifara fa le mitady vola mihitsy tsy hain'reto olona reto na ijerevy ty amin'ny commune Antananarivo manao bodongerina fananan'olona de alay de tsy aloha karaha mampiasa am'izao hafa hoe ka ny olona tsy mandoa vola ny olona tsy atoko isan'ny olona anaoko tsy azo misy impact nge zany efe zany fanontaniana hoe maninona le olona ny tsy mahalohan'le ka tsy misy zavatra tanaovanao am'le volany raisinao hatramin'izay zay le izy tsy lalana vitanao zordira jerefitra izy zordira tsisy zavatra manjary eto Antananarivo de zao eloko eo anatrehan'Andriamanitra tenenina aloha zay eloko eo anatrehan'Andriamanitra ny tsy mandongo karaha mampiasa zany zay nangeno ataon'ny fitondrana malagasy tsy alohany karaha CSS mibaka amin'ny latsinainy nefa jerery eto le mpikarakara mibaka tsy alohan'le karaman'le mpikarakarabaka neny CSS moa de fa io paramedy sy zavatra rehetra ny bourse sy ny sisa neny ty merana Antananarivo ty karaman'le mpiasa eloko eo anatrehan'Andriamanitra zany za de maniry anareo mba iova fa tsy hanozona anareo fa miteny fotsiny eloko eo anatrehan'Andriamanitra zany milazonareo hoe zay tena mikarakarany sosialy lainga fitaka vola karaman'olona raha tsy alohanao koa hoe mikarakara sosialy miotsaka ny fiainan'le olona ozy ny fitenenana vary tsy misy hoanina indre mandeha isan'andro sisa mihinam-bary zara fa mihinana am'zany de milaza ianao fa ikarakara tsy misy vola tonga eo efa ray volana nge zay ny voan'ny code minier aiza zay investisseur tonga eo aiza kitiara vola malagasy miotsaka ka zany mampiotsaka azy satria tsy misy investi le IDE zay orinasana Antananarivo satria courant herinaratra tsy toko tsy firoana no aniny io vao mandeha io ka raha mandeha io tsy atona daholo ny orinasa rehetra zay tsy manana groupe zany de efa eo ny raisina zay aloha zany oka zava de zao tsy haiko ny vahaolana hoetin'nga DG am'zany fa le DG milaza izy hoe école firy zao vita tsy menatra akory ianao ny anao an'izany nefa école leo ihany lokonareo orange de milazanareo fa vita mialatsiny zay le hoe malhonnêteté intellectuelle de milazanareo hoe vely rano vita iny tam'le lalana atao hoe ataotsika oatra amin'ny Paris tany be fotaka iny mantsy landralofo ianao fa tany ka lalana makany avaratra iny ataotsika oatra amin'ny Paris be fotaka nisy briky ray napetraka ao ve tao monsieur le DG
ny olona ny aoka mahalen'la valiny aloha ny olona mahaly azy eny ary mandeha de mandeha moa fotoanantsika andre matora motarsona zany mbola misy olona ray eo avy any faritra avy anytoliara raha isika akoatran'izay inona mbola tianao amafina sy anehoana hevitra amin'ny zao fandara zao zany aloha verenantsika kely le resam-pifidianana mijery azy eto zao le hoe 6 novembre zany zao le premier tour 20 décembre ny deuxième tour de andro andavanandro reo andro andavanandro aza inona ny mba azonao tenenina momba zay aloha fa nahoana ny président Macravallmanana sy ny mpanohana azy avonina mba décidé hoe ilatsaka ary izy voalohany ary tatatatainy reo plaza vaovao any ivelany mihitsy le hoe ny président Macravallmanana ny voalohany nilaza hoe irotsaka hovidiana ka dia zay moa zany le izy mandeha mifilazana hoe amin'ny 9 novembre ny premier tour de efa nisy resaka ny fanaovana taty amin'ny antoko tim sy ny etsetra hoe mba misy efa fomba iezahana anaraha maso ny listra mipetraka sy ny listra ampiasaina ary de ambara amin'reto mpitondra frantsay zay mihevitra metraka inona moa ty izy teo entité ray hitatana an'le fifidianana ao anatiny zany rehetrarehetra zany no heverina fa fifidianana mangarahara azonyreto itokisana ary andeha mpahamarinana ny fifidianana andeha fa ny andraikitry ny olo-pirenena koa tsy matahotra an'izay ty tsy matahotra an'izay zany mpomba amin'ny filora valomanana de hoe aloha ary andeha fa raha ohatra tsy mandeha amy zelonina io tompona andraikitra am'izay voalohany io seni io ny ministre ny intérieur ny ACC moa ngamba hoe tsy mbola tonga any aminy ny valim-pifidianana am'izany de miala izy hoe ka tsy zay zany fa retranantsika hitondranantsika amin'ny fiadanana fa tsy loza dia manao veloma ny mpanaraka ny fandarana miara-manonja ny tenanay ary de mametraka ny rina sy lay solotena avy any amin'ny faritra Toliara aminareo ndray mandra-piaona tompoko eny ary isaorantsika andriamatora motarsona aleloia mitondra nyzay fanazavana izay zany dia ambava omana ampo mieritreritra toy ihany ny fandarantsika efa mamaraparantsika zao ka dia oraisitsika avy hatrany ny mpisehatra manaraka zany sady amaranantsika ny fandarana miara-manonja Andriamato Bruno zay no fahalalany ny be sy ny maro azy dia izy moa zany dia avy any Toliara tonga tatia Tananarivo ary miezaka ihany koa niatrika an'ilay congrès nationaly tetsy amin'ny Magoro tetsy Tanjombato de mbola tsy nody fa mbola eto manaraka ny zava-misy Andriamato Bruno de mazava loatra ao anatin'ny RMDM izy de eo ihany koa izy ao anatin'ny Tiko Madagasikara ary manana fikambanana izay efa tena atao ofisialy am'izay zany izy io Tananarivo miaingotsika tonga taty ianao de niatrika an'iny nanao fanambarana lehibe ny président Macravallmanana de omaly nilaza ny mpitondra hoe zao ny date officiel anaovana fifidianana manakambara ianao momba an'izay rehetra zay manakambara tokoa zahay voalohany indrindra aloha isaorana lehibe président Macravallmanana zay nanaiky ny fangatahanay avy any amin'ny faritra indrindrindra eo anivony antoko tim isaorana izy satria fantany ny marary ny voaka malagasy ary fantany ny fanaheliny voaka malagasy zay niantsoantso azy manerany district zay nandehanan'ireo hainy hoe mijaly tokoa ny voaka malagasy de nanaiky izy fa ho candidat amin'ny 3 amby 20 toy isaorana bevata izy ngany Andriamanitra hitahy azy sy ny ankohonany satria efa lentika ny firenena de mila ny dada mba hitondra hiverina ary zay niantsoantso ny voaka malagasy mba miverena dada ary latsa-dranomaso hitatsika rengrina fa tena misy latsa-dranomaso mihitsy satria mahatsiaro ny zava-bitany filoam-pirenena teo taloha Macravallmanana le vohitra teneniko volo amin'ny avaratsy Toliara igny efa tontolonto le toerana aloha hoe manomboka Kiloloaka Soahazo Kiloloaka Soahazo Kilimaliniky Antseva Antanimeva Betsioky
efa vonona daolo reo akoatrany tiliara ins de Ankoatran'ny mbola tiliara. misy toerana hafa koa tiliara de manko igny ay tiliara de igny fa tiliara igny moa am'tapitanana io fa tiliara de magnavaratra igny efa vonona hanova rafitra ary efa vonona hifidy efa vonona hanova rafitra am'izao ao anatin'zany rehetrarehetra zany fahavononana am'le hoe hifidy goavana be zay a le hoe fandraisana anjary mihitsy satria taux d'abstention mantsy tam'le fifidianana fara tsika zany hoe tsy mbola miteny hoe ianina fa am'le fifidianana le hoe fahavononana hifidy fahavononana tonga hifidy satria le tam'le taux d'abstention iny a nisy any a tam'le 2018 a izy zany saika manerana ny Madagasikara ka le fandresen-dahatra an'le olona le am'le hoe fahatongoavana mifidy aloha zava-dehibe zay satria izy daty eo fa mivoaka gnagny aloha de efa vonona efa ivolagny zay hoe zahay moa zany fa manentana an'ireo avao ingatany am'le lisy mpifidianana sa fijerena ahoana ny fandehan-tany tena fa vonona le olo agny ary tena nentananay hoe midira amy lisitra fifidianana amy lista fifidianana io fa io no ahafahatsika hiala am'izao fahantrana mahazo antsika zao midira na ny tanora feno 20 taona nezahanay hoe midira mamboara karatra midira amy lista fifidianana io fa io no ahafahatsika hialantsika am'izao tsy fandriam-pahalemana mosary fijalia ka manaingavy antsika hamonantona ny bureau fokotany hisoratra agnarana gnagny zany efa vonona fa presque efa vonona zany gn'olo amy faritry gnagny io moa zao raha hoe ny ofisialy zany efa tapitra le daty efa tapitra zany le hoe fisoratana anarana ny mifokotany fa manomboka eto indray zany a de efa memafy lay fanaraha-maso de rehefa tonga ny datan'ny fotoam-pifidianana dia le hoe fandraisana anjara amin'ny fifidianana zany a iny tena zava-dehibe satria hoe hialangalana ny ray sao de hoe mbola hialangala ahoana ny fanentanana manoloana an'izay le hoe tena zava-dehibe ny izy tia le 6 novembre nijereko ato andro andavanandro teneniko igny efa nanentana zahay hoe mandehana hisoratra anarana amy lista fifidianana nefa io efa tampitra le fisoratana anarana amy lista fifidianana nefa minao fagnombo agny zany fa misoratsy fa daholo mitoy ny fanaraha-maso fa nanentana koa zahay hoe embeno gny safidinao tsy ho voa ilikilikin'olo amy zavatra hafa zay tsy nifidinao aoka atsika samby hiamby samby hijery zay safidinao zay tsy ho voa vilivilin'olo amy lalan-kafa de fa minao fa avy aty moa tsy maintsy mbola hiezaka hanao an'izay fanentanana an'izay ny tsirairay raha fa tonga avy antiliara ya zay moa mafisana foana satria rehefa tonga zany le daty mpifidiana efa nitenena tamin'ny fomba ofisialy a dia sao hoe vary mareo hoe nde hiandro iomby a na hoe nde hoary eny ny asa andavanandro asa andavanandro fa lay fandehanana mifidy ary avy eo ny fiarovana an'lay safidy tena goavana be zay mba tsy hanenenana indray zany rehefa hoarina hoe satria mety misy miteny any ambady any raha mpanao politika zany raha Bruno zany zareo mitarika fikambanana raha malagasy io raha malagasy io ka dia zay le hoe tena taux d'abstention zay elana mafy mihitsy zay satria ilay fandraisana anjara le fandehanana mifidy amin'io fotoan'io zany moa zany ao anatina fanabeazana olo-pirenena daholo zany rehetrarehetra zany manaraka indray Andriamato Bruno akoatran'le resaka daty mpifidianana sy ny hoe igny zavatra mampiasa loha gn'olo agny ndra gn'olo nifidy azy teo taloha indrindrindra moa gn'olo tsy nifidy azy kay hontsika toy hoy le olo nifidy azy satria tegna moa ivolagny zay hoe olo raiky avao baka tiliara ao na gny nifidy azy teo amy 2018 na mpomba ny team na ny TGV tsy maintsy mifampiresaka mifanao débat de eo zany mifanao débat eo de le débat am'izay mihitatra am'le hoe kay zany voafitaky zahay nifidy an'ity olo ty fa olo ty kay olo frantsay raha afaka pitsy amin'ny fety afaka rapitso moa ny fetiny 14 juillet rapitso kay olo frantsay izy nandravana ny labasty de ny zavatra angatahako an'izany ho an'ireo olo mpanohana azy mpisolo vava azy mangataka anareo zay mpisolo vava azy aho zay manao an'ity fitondrana ty aoka re tsy hisolo vava azy nareo
ka hiteny lainga amin'ny vaoaka malagasy ny sasany moa mahafantatrina hoe lovana tamin'ny dadadadadany sy dadadadana ane hoe ny sasany milaza hoe niazony tamin'ny resaka diplomasia ane hoe ny sasany koa milaza fa hoe tokony lalagna ovaina ane io ny olona pahay lalagna nge zany manambarany zany olona mianatra lalagna zany hoe lalagna tokony ovaina eo fa lalagna efa ela nefa mba hangatahako aminareo pahay lalagna zany hoe magnino io lalagna efa fahainareo efa ela nianaranareo tagny ankatso fa tsy mba niteninareo an'le professeur zay nampianatra anareo hoe lalagna efa ela tompoko professeur ka janogno fa ampianaro lalagna hafa zahay magnino zay tsy nataonareo fa nianaranareo io lalagna io nareo juriste mahay lalagna io ka théorinareo mametraky fa hovana io lalagna io fitiavantena zany fahitanay azy satria mahafitiavantena azy efa taonany io fitondrana io teo hoe magnino ary reo raha nandinika an'izay namova an'io lalagna article 42 io tsy novaina nanomboka tamin'io efa tsy taona io lalagna io fa tatioarina efa navoaka ny gazety vahiny le fanagnany filoham-pirenena zom-pirenena frantsay zay vo miteny nareo fa hanova an'io lalagna io tsy ankegny vahoaka malagasy zany sady malagasy tsy nahalalanyio mihitsy any hatram'izay 2018 tsy nahalala ianao zao tsy nahalala za tsy nahalala ny olona rehetra tsy nahalala indrosaka président république ay izy efa any aminy efa aminy agny 2014 efa any aminy zao vao hoe anazava hoe iresaka inina paritaka sy ny sisa sy ny sisa zay moa le izy hoe tsy maintsy fantatra foana ny marina ahoana zany fijerinao an'le ty le hoe resaka hoe fifidianana filoham-pirenena ta Madagasikara ty nefa ny izy moa mbola tsy niteny ilatsaka za tsy ilatsaka raha ilatsaka izy de fa miala teo zany amin'ny septembre tapitra ny fotoam-piasany raha tsy ilatsaka zany de fa filoham-pirenena de fa zay de fa manaraka ny lamina ara-pifidianana fa hoe filoham-pirenena voafidiny amin'ny janoary 2024 ny amiko zany ny zavatra angatahako satria henoko moa zany fa hoe hitafatafa amin'ny vahoaka malagasy amin'ny lahady ny raha angatahanay zahay tiliara zany indrindrindra zahay vahoaka ao tiliara indrindrindra fa ny fikambana zay tarihiko tama dia ny hilazany président filoham-pirenena ny marina hoe manana ny zom-pirenena malagasy io tokoa ve izy ary na tsia de raha hoe manana izy de inona ny antony nananganao azy inona ny antony nangatahanao an'io zom-pirenena frantsay io nefa ianao malagasy maro moa miteny malagasy ane igny rany ane malagasy babany ane malagasy izy ane niteraka eto Madagasikara eto de ataotsika akory zany reo havatsika zay manana zom-pirenena vahiny agny Frantsa reo de tsy hazo andeha tsy zay ane igny tiany lalagna atao meserina raha araky faniny ko tsy zaho tsy juriste sa tsy pahay lalagna fa ny raha araky fijereko zany an'le lalagna tiany lalagna hateneny zany de hoe rehefa manana nangataka zom-pirenena vahiny ianao tsy tokony handray andraikitra ny raha eto amin'ny firenena indrindrindra fa ny resaka fifidianana tsy tokony handray andraikitra anao amin'ny resaka fifidianana filoam-pokotany tsy tokony handray andraikitra anao amin'ny resaka fifidianana maire communal tsy tokony handray andraikitra anao amin'ny fifidianana député indrindrindra fa fifidianana filoam-pirenena satria ianao efa manana zom-pirenena vahiny hafa fa azonao atao mivezivezy a Madagasikara teny amin'ny otaolo nefa ianao numéro 1 eto Madagasikara zay le tsy zakan'ny olona zay zany mahatonga anay mangataka azy tsy ila solombava tsy ila solo tena izy sady tsy solombava fa mangataka azy zahay milahady io ny hagnazavagnany hoe zaho marina tokoa fa manana zom-pirenena frantsay aho de angatahanay aminy hoe ino alalany ino nahazahoanao an'io zom-pirenena frantsay io inona gn'antony nangatahanao azy de lazaineo koa tokony hampiantso ny mpanao gazety rehetra izy tokony hilaza ny marina koa hoe lavy koa fa tsy misy io fa lainga nataony mpanao gazety vahiny ahy hagnaratsiny ahy fa tsy manana zany aho zay zany ny tena io henoy zahay vahoaka malagasy ankehitriny ny famakafakany an'io sy fagnazavana an'io mivantana aminay vahoaka malagasy ya raha ohatra moa hoe ny fanontaniana tokony ho apetraka amin'ny filoham-pirenena perinasa amin'izao fotoana zao zany de be de be ary misy koa moa zany maro no miteny hoe maro hoe hiteny izy amin'ny lahady fa trop tard zany hoe
le fotoana vo mikotrokotroka io zavatra io de efa tokony fahoteny izy asa fahitany Bruno tena mariny to zay zany tokony fahoteny izy efa tara loatra fatara izy raha ohatra zany raha tena mariny raha ohatra ka fa nivoaky navoaky ny gazety vahiny igny zavatra igny raha fa niavy izy satria izy moa tagny ivelany tamin'ny fotoa igny nivoan'igny raha tokony fanagnantso mpanao gazety zany izy hoe zaho nagnazavany fiampangan'ny gazety vahiny azy fa manana zo isitraka zo nangataka zo na marina na tsy marina tsy marina tokony hiteny hagnazavan'zay raha zay zay zany gny zavatra tokony nataony nefa lahady izy moa zany zay vasangamba zay vo afaky hiteny an'zany nefa i araka teneninao hoe trop tard li satria amin'ny resaka fotoana zany misy dikany daholo ny resaka fotoana amina toejavatra ohatrany eo ihany koa no hoe zavatra marary ny malagasy amaraparanazy sika Bruno jirama mba mitovy amin'ny voaka malagasy hoe mimpon'ny toliara am'ty jiro tapaka lavy tya ohatran'ny eto Antananarivo ianao fa elaela ny teto Antananarivo satria niandrika ny kongresy nasionaly fa ny eninay de hoe ny any faritra hono de ataoko hoe hono mbola mafy lavitra noho ny mazana eto Antananarivo manao ny toliara sy manodidina sy ny any tanàna rehetrany hitatsika moa rina de matorina i Antananarivo eto ara nefa Antananarivo kapitaly Madagasikara ty izao ny zava-misy Antananarivo eto mikasika an'io jirama io indrindrindra moa agny agny faritry tiliara zao ny faritry tiliara zao tataro mihitsy hoe faritry tiliara raha tamin'ny anao niala tany farany zao niala tany farany zany raha izy velo jirama manomboka amin'ny amin'ny enina maraina manomboka amin'ny enina izy de eo amin'ny raika amin'ny folo eo izy maty tampaka tsy miverina koa igny amin'ny raika amin'ny folo igny raha tsy amin'ny enina hariva de rehefa amin'ny enina hariva vita tanteraka ny mandrarazy mila herinaratra ny herinaratra ny mifanao sodira ny kofira ny trondro ranomasina anaty konzelatera ny mpanao hôtely rehetra io mitaraina mipivarotry hena mitaraina satria le mpivarotry hena magnesitry hena agnaty konzelatera raha fa tsy letaka mitaraina iaby tonga ny amin'ny enina de mirehitra kely tonga amin'ny enina mirehitra mamela olo isakafo aloha amin'ny enina amin'ny fito amin'ny valo amin'ny sivy tampaka indray tsy miverina ndray koa raha tsy amin'ny enina maraina zay ny fiainana tiliara ny tsy fandriam-pahalemana moa de fa ety manokany tsy fandriam-pahalemana raha haly zany tiliara de fa nagny hividy zavatra hoe amin'ny sivy alina zany moa tiliara zay maha tiliara tsy miroro azy io sivy aly zany na ziska maraindray tiliara mbo mikariko avao gn'olo fa am'izao fotoana enany zao tiliara miroro izy am'izao fotoana enany zao fa manomboka amin'ny sivy gn'olo fa mihidy an-tragno fa tsy afaky mivoaka zay ny fiainan'ny tiliara mikasika an'ity jiramaty mikasika ny jiramaty eny Andriamatorina jirama nge tsy tokony ho zao ny zavatra misy mahazo ny jirama fa fanjakana mihitsy zany mandentika ny jirama io raha ataonay zany ny analyse politique zahay mpanao politique toa tambavoatra manaraka politique to zany jirama fanjakana ty fitondrana ty mihitsy zany mamotika an'io jirama io satria fitantanana firenena tsy mandeha fitantanana jirama zay zany mamotika ny jirama satria gn'antony de zao jirama io ane tenenindreo imbenimbeny fa mahazo silvation amin'ny fanjakana vola be de be de ino ary tsy mampirenina nyty jirama ty nefa vola be de be ny silvation fa matsimbola amian'ny fanjakana any jirama iregny hitatsika regny directeur jirama recherche directeur jirama izy moa gnarany le olo efa tsy eto tsy zahatra mandeha efa tsy eto le olo zay vo mandeha le fagnambarana hoe agnambarana metraky fagnambarana ny tribunaly raha hoe atsy ity olo ty de tsy mahazo mivoaka a Madagasikara eto nefa le olo efa tsy eto de ino ary gn'antony zany Andriamatorina ity fitantanana ty firenena ty mihitsy zany fitondrana ty mihitsy zany le fitantanana ny firenena zany hafa eny ary jirama zany efa aretina ikambanan'ny rehetrarehetra iny arefa de hoavy moa zany ny fifidianana de anapa-kevitra ny avoaka malagasy miaraka amin'ny fanaraha-maso amin'ny atsipiriany satria tsy maintsy atao zay fanaraha-maso zay zany tena hitrikitrihana foana fahavononana ty amin'ny président Marc Ravalomanana sy mipanohana azy efa ela be zany no efa fantatra fa de amafisina fitazana ny olo-pirenena ihany koa mandeha foana ao anatin'izany eny ary amarana azy sika andao ary Bruno
eny voalohany indrindra moa zany fa eto ampamaranana zany a miangavy ny vahoaka malagasy aho manerana nosy mba ho tonga saina amindray mitoraky toy amtoy amin'ny 2023 toy 3 toy mba ho tonga saina atsika ka aza mety rebereben'olo ho vilin'olo t-shirt drala 10,000 hoe vary 10 kapoaky nefa eretsereto-tsika agnatin'ny 10 tao igny raha amian'olo antsika igny fa spectacle spectacle mantsy mitena mafana io spectacle arahana daholo reto artiste malaza reo hoe de eo mitsinjatsinjaky eo de very le safidy nefa anao 10 taona manaraka manaraka anao a io mba ho tsinjovintsika zao ny 1 euro zao fa 10,000 ariary